Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Finday cadeau! Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, araraoty ny fihenam-bidy amin'ny finday Telma iFeel Prime sy FM Prime sady mahazoa bonus data isam-bolana mandritra ny enim-bolana hizaranao ny soa amin'ireo akaiky anao. Aza tara, tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Firy? Tsy haiko. Raha be fa koa manao fotoana aminy. Ahoana moa no tonga ny anaran'i Lery Rabefy e? Fa avy amin'ny hoe Rabefaniraka sa? Aa, anaram-bositra napetraky ny bandy ange hono izany tamin'ny taloha e! Fa ahoana? Lery hono a! Lery hono be fotra. Lery hono be fotra. Nahita? Za mbola tsy nahita. Ireny le-tsika le manao baolina ireny. Hoe ty daholo ny maillot e, ty an'iza numéro 4, an'iza numéro 10. Alainy ny maillot dia lasa izy any ambadika any izy misolo maillot. Rehefa tsisy hevitra mihitsy an, mitodika any izy dia any izy mampiditra maillot. Be fotra hono iny. Tiako hita izany. Mba tiako hita izany. Ino? Atao rangaha Atao atao fitambatambazana dia mena saosy dia ohatran'izao tala dia asiana asehony. Tara, tara. Ah Rabefa! Fa kosa ny. Tsara be enao! Miala tsiny kely zalahy fa tena. Tsara be enao! Mbola nisy fotoana kely tsy maintsy mbola nanambombotra zavatra aloha. Petrahanao, petrahanao. Mbola nanambombotra zavatra kely fa. Eny fantatray ny anona le izy. Fa zao an dinidinika teto. Ah. Zalahy. Ny mandra-pahatongatonga an'lah teo dia mifampijerijery teo hoe tena hoe mbola en forme tsara teo. Fa omaly ity. Elah rehefa manao goal ireny an, manao survêtement elah. Ha. Lah tsy manao short mihitsy. Haka le mitoa amle iny le mitsitrotra le am. Fa tena mba tianay ho hita zany ny lohalik'elah. Za le ty manome 1000 francs raha hiavotse eo aminah ny lohalik'elah. Za manome 1000 francs. Sao dia mba heverin'ilay isany hoe be lohalika ry Aletsy a. 1000 francs hoa dia aseho an'lah ny lohalik'elah. Eto elah. Reto bandy reto be lohalika ve lesy vitan'ny Ka zany ny resaky ny manodidina hoe be lohalika be hono matoa tsy sahy mampiseho lohalika. Ie. Ny olona aloha miteny hoe tena anao tena be fo. Ie, misy miteny hono hoe misy défaut ny lohalika ao. Eny ihany e! Vola tsy miverina a! Vola tsy miverina izany fa ze. Mieritreritra ny bandy hoe be lohalika. Ça va teo e, ça va. Ça va. Fa le izy mbola misy. Ihany tena mbola misy. Mbola misy anankiray. Tena lazain'ny zalahy be a, be, be. Le lazain'ny zalahy hoe ny tratranao hono a, ny akanjonao, ny ao amin'ny tratranao zany e. Hoe ny tratranao io zany feno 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 tasitasy be hono. Tratrako ve? Ny tratranao hono. Fa olona tena manendrikendrika. Sahanao zany no mampiseho ny tratranao? Sahanao mampiseho ny tratranao? Ame vola izy e. 2005. 2005. Raha fahasahanao mampiseho. 2005. Sahanao mampiseho. Tairo, tairo, tairo. Io 2005 io. Mbola tsy miverina wa? Mbola tsy miverina e. Ah. Aiza Itasy eo e? Tsisy tasy. Ah, madio Marina zany. Resany zany. Tena mazava mihitsy tsisy tasy mihitsy. Ha? Ah, eh, tena tsisy tasy. Andao amizay andeha fa tsy. Ah, alokany fa. Ianao moa. Ianao tena zay zareo tena be ah. Za ihany no miteny. Ianao Mbola tapaindisita Eny e. Ianao moa efa nididiana apandisita e? Efa didiana hafa tamin'ny mbola za mbola bakely zany e. Fa raha tsy eo an'lah zany tonga dia manome 10 000 an'lah. 10 000. 10 000. 2000 ariary. Taiza? Vola tsy miverina e, vola tsy miverina iny. Io olona ity fa. Hitantsika Hitantsika amin'izay mivoatra. Ny voatra. Vina raha mitsanga ty. Ha? Vina raha mitsanga. Tsakakela. Vina raha mitsanga. Vina ty. Da laisany ry e! Io, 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 Inona? io e! Io hôpitaly io letsy a! Maninona io? Io hôpitaly io, tao anodidina appendicite. Hita lasa tsara? Tao anodidina appendicite. Bye bye letsy. Zay le efa teneniko anao zany ary tonga de tenenina hoe nivoatra andrany ty le Izy izy. hoe ampiseho voatra an'io. Ohatr'inona vola lasany teo? Fa 12 000, 13 000. 13 500. Ok, mba ampiseho ny voatran'lahy de omeko 20 ialahy. Ampiseho amin'ilay io. Balic Home 40 Plus manomboka amin'ny 700 ariary monja isan'andro mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Eh! Fa inona no mbola mahavariana anareo ao? Hisakafo amin'izay? Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Hitanao teo, torakely, natolotr'i Mirimage.